Hitombo ao amin'i Kristy Jesosy, hanampy sy hitaiza anao ho tonga amin'ny fahalehibiazana ara-panahy, hanamafy orina ny fiainana maha-kristiana eo ambonin'ny soratra masina, hanananao fiadiana hiatrehana ny ady rehetra. Ny dingana amin'izany. Fahateram-baovao. Fanorenana. Fitomboana. Fanompoana. Fanahafana an'i Kristy. Hitanao ao amin'ny tempo iray point org.